أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tamin'ny faha 40 taonan'ny Mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ary izy nipetrapetraka tagnatin'ny lava-bato tamin'ny bongo lehibe anankiray tao amin'ny tanàgnan'i Makkatu al-Mukarrama, no tonga taminy Anjely Jibril alayhi salam tamin'ny endrikany olombelona ka nilaza taminy manao hoe, Iqra, mamakia. Namaly Mpaminany Muhammad, sallallahu alayhi wa sallama, fa zaho izy dia tsy mahay mamaky. Noraisin'ny Anjely Jibril alayhi salam i Mpaminany ary notolominy, rehefa avy eo dia navotsoriny, ka izy nivola taminy manao hoe, Iqra, mamakia. Namaly hatrany i Mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Zaho dia tsy mahay mamaky. Naverimberin'ny Anjely Jibrilo intelo izany, rehefa avy eo novakian'ny Anjely Jibril alayhi salam tamin'ny Mpaminany Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama ny andiny masina lehibe voalohany izay nadotson'ny Tompon'izao tontolo izao Allahu jalla wa ala amin'ny tenin'ny Tompo Allahu jalla wa ala manao hoe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Nivoaka avy tao agnatin'ny lava-bato ary i Mpaminany, sallallahu alayhi wa sallam, ary nihazakazaka nanatona ny tranon'azy tany a Makkatul Mukarrama ary niteny tamin'ny vadiny manao hoe, Zammiluni, zammiluni, hoe rakofanareo drap zaho, rakofanareo drap zaho. Rehefa tonina izy dia notantarainy tamin'ny vadinazy Khadija radiyallahu anha ny nihitany ary koa ny regniny tany anatin'ny lava-bato. Rehefa avy eo izy roa dia nanatona Waraqatu ibn Nawfal, iray tamin'ny olona nanaraka ny finoagna ndesin'ny Mpaminany Mosa na Moizy alayhi salam. Ary Izy no nagnazava tamin'izy ireo ilay Anjely Jibrilo ilay tonga taminy ary amin'ny maha Mpaminany an'i Mpaminany Mohammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ka ny Boky Masina Al-Qor'any Al-Karim dia Tenin'i Allah, Tenin'i Allah Tompon'izao tontolo izao, Ilay Nahary izao tontolo izao, izay nadotsony tamin'ny fony Mpaminany Mohammadun sallallahu alayhi wa sallam, tamin'ny alalan Anjely Jibril alayhi salam, tamin'ny alalan Anjely Jibril alayhi salam, ary izany dia tsy kely tsy kely amin'ny endrika sorana toko izy midotso na ihany koa aya na verset na andininy Izy Amidotso. Nandritra ny 23 taogno ny ny faminanian'ny Mpaminany Mohammadun sallallahu alayhi wa sallam, izany hoe nanomboka Mpaminany feno 40 taogno hatrany amin'ny faha 63 taogno izay nifatesan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Raha ny Boky Masina Al-Mushaf Al-Sharif no jerevana, izany dia miatomboka amin'ny Souratu Al-Fatiha ary mifarana any amin'ny Souratu An-Nas, izany hoe miatomboka amin'ny toko antsoina hoe Al-Fatiha, ny fanokafana, ary mifarana amin'ny toko antsoina hoe An-Nas, ny olombelona. Ny Boky Masina Al-Qur'an Al-Karim, izay mazava ho azy fa niampita tamin'ny alalan'ny ireo olona maro izay nifandimby teto an-tany, nanomboka tamin'ny ireo izay niara-dia an'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam, nagnampita izany tamin'ny ireo izay tonga taoriany izy ireo, ireo tonga nagnampita, ireo tonga izay nagnampita hatrany ziska amin'ny izao fotoana izao. Ary ny Boky Masina, Al-Qur'an Al-Karim, dia tena fanamafisana ary fahagagana lehibe amin'ny fahamarignana, hafatra ny finoagna Al-Islam. Ny boky izay misy ny Qoran no antsoina hoe Mushaf. Ny boky izay misy ny Qoran no antsoina hoe Mushaf, ilay teny agnatin'ilay boky no antsoina hoe Al-Qoran Al-Karim. Ary ny boky masina Al-Qoran, ny Mushaf Al-Sharif dia ahitana any amin'ny sora 114, 114 toko na sora ny boky masina Al-Qoran Al-Karim, ary ahitana fizarana 30, ahitana fizarana 30 ny boky masina Al-Qoran Al-Karim. Raha isaka ny ireo andiny masina kosa dia mahatratra any amin'ny 6236 na 6236 ireo andiny masina izay voarakitra ao amin'ny boky masina Al-Qoran Al-Karim. Ny boky masina Al-Qoran Al-Karim dia mazava ho azy misy ny dotso taty a Makka, misy koa ny dotso taty a Madina. Ireo izay ny dotso ta Makka antsoina hoe Makkiya, ny dotso ta Madina antsoina hoe Madaniya. Ary fagnazavagna azy dia tsotra. Ireo rehetra amin'ny andiny masina Qoran izay ny dotso fony Mpaminany sallallahu alaihi wasallam mbola nipetraka ta Makka, reny izany no antsoina hoe Makkiya izay hoe ny dotso ta Makka. Ireo rehetra kosa izay nadotson'i Allah tamin'ny Mpaminany efa nifindra monina taty a Madina, ireny no antsoina hoe Madaniya, izany hoe nidotso taty a Madina. Ka raha vao maheno anao hoe misy Makkiya, misy Madaniya, izay nidotso Mpaminany mbola ta Makka antsoina hoe Makkiya, ary izay nidotso taminy tamin'izy fa tonga taty a Madina no antsoina hoe Madaniya. Ahitana ny boky masina Al-Qur'an Karim izany raha ohatra jerevana any amin'ny 87 toko na sora no nidotso taty a Makka, raha ohatra 27 sora kosa no nidotso taty a Madina. Souratu Al-Baqara no izay sora lava indrindra amin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim, raha ohatra ny souratu Al-Kawthar no fohy indrindra amin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim. Ampatsiahivana anao hatrany fa raha ohatra jerevanao ny boky masina Al-Qur'an Karim na Mushaf dia ny Souratu Al-Fatiha no voalohany sora izay voarakitra ao, fa ny sora izay voalohany nidotso tamin'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam kosa dia ny Souratu Al-Alaq, Iqra wa rabb, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Fa ny sora izay farany nidotso tamin'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam kosa dia ny Souratu An-Nasr, Idha jaa nasrullah. Raha ohatra ny andininy masina farany izay nidotso tamin'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam kosa dia ny teniny Allah azza wa jalla any amin'ny Souratu Al-Baqara, Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Izany no fahalalana ankapobeny mahakasika ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim izay tsara ny ahafantarantsika tsirairay azy mba hahatonga inshallah ta'ala fitiavanao azy hitombo ary ny famakianao azy hitombo ary ny fanarahanao azy sy ny fifikiranao aminazy vao maika mahay mafy satria Tenin' Allah ny boky masina Al-Qur'an Karim, ampy izany ka fahasambarana, ampy izany ka fahasoavana lehibe satria mbola eo am-pelatagnanao tanteraka ny boky masina ranoray izay nadotson'i Allahu Azza wa Jalla, izay misy ny fanazavana mahakasika ny foto-pinoana tokony arahana, izay misy ny fanazavana mahakasika ny fanompoagna tokony tanterahana, izay misy ny didy aman-dalàna izay tokony iainana ary ny toetra tsara tokony ho tazomina izay hitondra anao fahasambarana eto an-tany ary koa any ankoatra. As'al Allah Azza wa Jalla an yuwaffiq al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت.